Allô? Fa aiza ianao izany e? Efa tonga eto an'le fotoana. Efa eto akaiky eto lesy fa miala tsiny fa tratry ny embouteillage a. Manahoana elah? Manahoana ry? Inona angaha izany tediavanao maika be anah izany nga tsy afaka miandry mihitsy? Eh, indrisy mantsy. Ianao moa mbola tena tia anah. Fa ahoana chérie? Tsy maintsy hifarana eto ny fiarahantsika roa. F'inona lesy ny ratsy nataoko anao? Tsisy ratsy nataonao fa misy rano be manelanelana amintsika roa ka tsy azo tohizana intsony. Zany, ambarao hoe efa tsy azoko. Teto no nitoriako fitiavana anao dia eto ihany koa ny angatahako tso-drano anao. Dia voararitra sy ianao tsy hiombona fitia. Eny efa voasoratra tsy mahazo miara-dia. Mafy izany ka marary tena jadona ny teny nefa tsy afaka manoatra f'efa teny ray sy reny. Ray sy renin'iza moa kay raha tsy mahadiso ny manasaraka ny fitiavantsika roa? Dadanao sy mamanao no nanasaraka antsika roa ka aleo ho faranana satsia tsy mahasoa. Chérie a, za nga tsy afaka manazava aminazy. Tsy mety izany fa aleo misaraka za sy ianao. Dadanao nge hoa polisy e, mamanao lehibe any tribonaly, alefany any am-ponja aho vao maika mijaly. Dia inona izany ny solution azontsika atao? Ny vahaolana azontsika atao dia aleo misaraka za sy ianao fa fitia voarara ka tsy ho tsinintsika roa. Eh, sambatra ny volana eny ambony, manana hazavana tsinjo ireo izay tiany, fa izao kosa toa ranomaso lava, ranomaso lava. Atsaharo ny ranomasonao fa tsy mahasoa, izao ngamba ny lalana tsy maintsy zorantsika roa. Kiseho goma ny lasa na dia mafy aza izao, fa izao no vitan'asa anjara ka tsy ho tsiniko za sy ianao. Ho lasa lavitra aho mantsy ka tsy ho hitanao intsony ka ny sisa azonao atao dia mivavaha aminy ao Satriko ny eo ary tiako eo anilako mandrakizay, mandrakizay. Ray aman-dreny miteny ny amin'ny tiako no aok'izay, no aok'izay. Izay angamba ny lahatra ampitoniko ny fo, Reny angamba voasoratra ho tantarantsika roa, tantarantsika roa. Naniry mba ho tompony aho nefa voatery ho mpindrana. Efa vita borne nefa voatery ahongana. Tsisy saran-dalana hono hafa aloha dia vita. Dia miverin-dalana fa tsy afaka miampita. Masiaka be ny ray sy reninao fa toa sakay. Tsy lany dimy latsany io nefa za milay. Tsy afaka hiaraka aminao hoy ny asa sy tsy manana. Zanaka mahantra sady tsy nandia fianarana. Mahantra fa mety manan-karena fitiavana. Ilay zanakao no tiako fianakaviana mitambatra. Tsy hoe tsiriritsa-harena na koa hoe hangalatra. Ilay fon'ny zanakao maniry ho ahy mba te ho sambatra. Lehibe ianao miteny ka tsy hay toherina ara-tsaina. Ray aman-dreny ianao maharatsy izy io aza latsaina. Fijaliana izany ataovy eo aminao ny toerana. Manaiky aho fa ambany ianao lehibe ka tsy hay toherina. Fitia manody ny azo, za kosa aloha tsy hanozona. Ranomasina iny ho entim-po ka ho entim-pozina. Azo omena tsiny aho fa voafefy io ka handrongatra. Simba ny hoavin-janakao inoako fa tsy ho sambatra. Azo omena tsiny aho raha toa ka hanakiana. Raha toa ianao no tia dia hiakatra avo toy ny rihana. Fehezo toy ny biby fa anao io tsy honerana. Tantara tsy mitony anay ka tsisy fiverenana, ka tsisy fiverenana. Satriko ny eo ary tiako eo anilako mandrakizay, mandrakizay. Ray aman-dreny miteny ny amin'ny tiako no aok'izay, no aok'izay. Izay angamba ny lahatra ka ampitoniko ny fo, fo. Reny angamba voasoratra ho tantarantsika roa, tantarantsika roa. Feno sento ny foko, malahelo lava izao. Marary ny foko ny hoe hisaraka aminao. Ranomasina mitohy, mikoriana amin'ny tavako. Mitomany fa tsy mahafoy raha ilaozanao rahavako. Tena mafy ny mangidy ny handao anao nefa tsy afaka mandidy. F'efa izay ny lahatra azy didy. Tantara vitsy mpanana ny tantarantsika roa. Aleo ho faranana satria tsy mahasoa. Any volana any taona mbola eo ny za sy anao ary ny zanako hiantso anao hoe Dia ny nenitoa. zanako izany hiantso anao hoe dadatoa. Tantaram-pitiavana iray hafa kely sady mampitomany no mampiteny irery. Histoire iray tsy nampoizina nefa kosa lasa poiziny fahoriana sy ranomaso lava fa tsy misy fiadanana. Miangavy anao mba andeha Avaradoha fa za kosa no dia mpandeha Atsimo loha. Eh za koa ary mba malahelo nefa atao ahoana moa. Aza malahelo ary aza marary fo fa fitia voarara no nampisaraka antsika roa. Fa fitia voarara no nampisaraka antsika roa, nampisaraka antsika roa. Dia ho vitanao tokoa ve izany no hanadino anà? Atolotra ho anareo ray aman-dreny izay voakasik'izany.